Arahabaina daholo tratran'izao 7 février zao. Aleo ataoko live le izy aloha satria tena vao taitra io a, tena vao mifoha io. Za tsy miasa alatsinainy, tsy miasa alatsinainy, de vao taitra de tonga saina tampoka hoe 13 taona androany no saika nahafaty anahy. Fa mba arabao ary reto, arabao aho fa hazavaiko anareo tsara mihitsiny a. Ataoko live mihitsy fa kamo be aho hanao vidéo 3 minitra sy anina le izy, fa tantaraiko anareo ny zavatra nahazo anahy. Za zany a mpianatra tao amin'ny Rabearivelo, de za mamanay a Ravalomanana be tamin'izany, satria mamanay tamin'ny asany a de tena nahazo carte amin'ny Magro mihitsy ny mamanay, satria i Ravalomanana zany a rehefa mividy entana tao amin'ny fiasana zareo a de manome cadeau foana izy. De ohatra hoe ny cadeau azony tamin'izany zao, ohatra manana carte Magro izy, de rehefa makany amin'ny Magro a de mahazo maka zay ilainy rehetrarehetra ao. Fa za moa zany a mahatsisy saina anahy tamin'izany, de nentiny fo fotsiny, satria zany le bandy beau gosse sady DJ, le bandy beau gosse sady DJ, de nentiny fotsiny zany ahako mpianatra Rabearivelo aho tamin'izay. Mahery Jesosy, tahin Jesosy ianao, de tohizo hatrany fanentanana ny olona hanampy ny traboina e. Tahin Jesosy a, de e mbola manentana anareo, mbola ao le poste hitanareo le ankizy efa nanampy antsika ireny, satria zareo zany a tanora ao amin'ny fiangonana, tanora ao amin'ny fiangonana nanapa-kevitra hanampy nanomboka tany amin'ireny tsiditsidika site ireny. De niteny tamiko izy tamin'izareo vao nanomboka hoe zay ozy izy a manao ohatr'izao koa, de nalefa ny sary anahy, de nefa jereko tsy mamoaka sary be ry zareo. Zavatra trantsika andraso aloha fa tena posy apiko nareo, satria tiako be le hetsika an'zareo, hetsika ry zareo a mpanetre-tena. De iverenako de kela zany a mapara hiringirina na maparana hiringiriny aloha, de satria zany ny hevitra nivoizina tamin'izay hoe monopoliser ny Ravalomanana ny marché rehetrarehetra, tsy afaka manafatra menaka, tsy afaka manafatra an'izao a, satria ny menaka any ihany ny azo ampiasaina. Zay kosany aloha de tena tsy rariny a, menaka any ihany ny azo ampiasaina, produit any ihany ny azo ampiasaina, tsisy zavatra afaka ambana, de lasa tsisy concurrence izy, de lasa la izy no maîtriser ny prix eo, hoe rehefa miteny izy hoe menaka amin'ny Magro 5000 ariary, de tsisy menaka hafa afaka miainga eo fa 5000 ariary. Zao ty le menaka, zao ty le menaka nosokafana amin'ny marché. Ohatrinona menaka zao? Ohatrinona? Calme aloha fa voataitra. Ohatrinona menaka zao? Zay fatiny azakazaka tany ambony teny fotsiny le menaka zao, même pétrole be, menaka même pétrole be reny, ohatra misy hoe sisapaty, ohatra misy taolan-tongotr'olona efa maty zany anatin'le menaka vidintsika am'izao indraindray. Nefa zay no niadivanay tamin'io fotoana io hoe mba tsy monopoliser Ravalomanana le menaka zany, fa mba hoe misy olona hafa zany afaka manafatra menaka rehefa afaka aloha. Simba, j'ai perdu le olona hafa zany mba afaka manafatra menaka. De rehefa nisy olona afaka nanafatra menaka, efa ho 7000 ariary ny vidin'le menaka, efa ho 7000 ariary ny vidin'le menaka 13 taona ty aoriana. Nefa zany zay mba niady hoe mba hisy concurrence zany le izy, de niakatra tonga am'izay zany tia ny sept. Andraso aloha, averiko tsara aloha zany tam'le mbola resaka le fandrobana reny. Zay moa zany tam'ireny fotoana reny le miteny foana hoe aa tsy avy amin'ny mapara zany reny olona mandrobo reny, fa olona migafigafy tolona. Nefa zay zao mihitsy ny miandry eo Analakely, zay miandry programme hoe aiza indray hono vaky any amin'ny Conforama, lasa makany Conforama, aiza indray hono vaky ary miandry fotsiny zany zay hoe aiza ny vaky. De ny tena tadidiko tamin'izay fotoana izay a, hitanareo misy tsena zay a eo Ankorondrano, raha ato ny tompon'le tsena, tena mifona tompoko, tena mifona zay, ary tena mifona. Nisy nandroba ny tsenanareo tamin'izay zany, hoe entre ny mpitolona ihany nandroba reo, fa tsy zany hoe nisy nigavy zany, fa anao anisan'ny mpitolona, satria ianao rehefa taritin'ny olona ao ny olona hoe andao a hidina an-dalabe, tsy voacontrôlenao intsony ny olona, tsy voacontrôlenao intsony ny olona, de novakian'ny olona ny tsenan'ny olona, satria hoe manala ny fony zany mba hampiseho hoe tezitra zany a, de ohatr'ireny zany nanehoan'ny olona ny fahatezerana. Kokoa daholo aloha ary a tantaraiko, manao story time zany io e, story time ny azavaiko anareo io, ny tantaran'ny tolonako. De tao amin'ilay tsena tao Ankorondrano, hitanareo le mpivarotra, tsy tadidiko ny anaran'le izy a, fa ohatra mpivarotra. Akanjo lafo be le izy a, fa ho an-dehilahy. Ny paosiko a, niditry ny tsena nanao Scooby-Doo aho. Nivoaka an'le tsena ako a, nanao, niditra tao am'le tsena zany de nalaina daholo zay azo nalaina, de nivoaka an'le tsena costard ambonina costard, ambonina costard nanaovako a, de nisolo tenisin-dehilahy, tenisy tsy nahita mocassin aho. De am'izany rehetrarehetra zany ozy izy nareo a, za tsy hoe nitaon'ny namako hoe niaraka tamin'ny namana, fa za rery. Tsisy hoe nifampitaona zany hoe andao hiaraka, fa za rery zany a, amin'ny anarako rery a zany a no nandeha tam'izany fotoana zany. De lasa zany de naky nanao nanaovana iraka. Avy eo indray zany de vaky ny Magro. Rehefa vaky indray zany ny Magro, de le samy batabatabata reny a, de za moa zany a vendrana be mihitsiny a, de confiture stylo be dia be ny azoko. De nentina nody ny confiture, de nividianana mofo. Mamanay amin'io tezitra hoe ianao kristianina de ianao mangalatra ohatr'izany. Nohanina any aloha ny confiture, nohaniny mamanay ihany ny confiture sy ny mofo. De nisy fotoana koa zay a naka le telefôny reny. E, le telefônina azoko a, tsy le telefônina tena telefônina, fa le ohatrany haingona telefônina ohatr'izao le tsy mandeha reny. Tsy zakako zay fotoana zay. De nisy fotoana koa zay a, kiraro, baoritra ana kiraro, gauche daholo ny tao anatin'le izy. Ka raha misy olona manana ny droite-n'le izy, de mba teneno kely eto fa de tonga am'izay ary ty 7 février. Kokoa tonga am'izay ary ty 7 février izay a, fotoana indrindra indrindra zany a no nanantenaiko a andraisana ny fitondrana. Ein, de azavaiko anareo manko zany, averiko ary zany ny nahamatymaty anahy tamin'io, ny habogosiny zany nahafatifaty anahy sy ny paozin'ny vadiny. Tsara manko ny fiakanjon'ny vadiny ka mamono lolo be. Dao ary ho afa hiakatra eny amin'ny 7 février. Ny mpitarika tolona tamin'izay nilaza fa hody hono izy. Zay vendrana zany niakatra teny. Sao hitanareo rehefa misy tolona ohatrin'ireny a, ny loham-pitolona tsy ho faty zany mihitsy, fa tsika vahoaka vendram-pokosa, vendrana, tsy miteny ratsy aho, tsy miteny ratsy aho koa. Tsika vahoaka vendrana zany a, tsika maty am'ireny, fa le olona le efa lohandoham-pisorona tsy ho faty am'ireny zany izy. Nody hono izy. Tsy haiko hoe mbola hipasoka akanjo izy sa hanao inona, fa izy hono hody. Zay no niakatra teny. Niakatra an'iny Antaninarenina iny sady mihirahira iny lalany lala-tsarotra ho any amin'ny Tompo e nananana. Aloha tadiaviko micro, aiza micro-ako? Kaloha fa tsy lavitra eto manko micro-ako. Am'izay tsaratsara le feo zany, fa rehefa mba mitantara ny fiainako aho, mba mitantara ny fiainako aho zany a, ny expérience-ko tao anatin'izany 13 taona zany. Niakatra an'iny Tsaralalàna iny zay. Pairing. Niakatra an'iny Tsaralalàna iny de niainga ny hira. Iny lalany iny lala-tsarotra miaraka amin'ny Tompo, araka amin'ny Tompo, iny lalany iny, lalany iny, iny lalany iny, lalany iny, iny lalany iny, iny. Simba le hiram-pivavahana ataon'le tsy saina. Le tsy saina tsy na rehefa hiaka fitondrana tsy maintsy mampiasa verset sy hiram-pivavahana. Mba hira tsy fivavahana indray reo manaraka. Fa lafonareo tamin'ilay hiram-pivavahana zay, satria hira préféré any tany am-piangonana ireny. De hoe andao ary fa tianay be le hira. De niakatra teny zay. De mihirahira mifampitantana. Mifampitantana zay. De tonga zany zay a, niakatra teo, niakatra tamin'iny zany zay nihirahira ohatran'le zanak'Israely hiaka ny tany Kanana ireny zany zay niakatra teny. Nanomboka nirefotra am'izay ty basy tary ambony tary, za teo amin'ny niveau amin'ny mampiely baiboly teo a, tany ambony tany fa krototototototototo. Tsy haiko hoe tena tsy tadidiko fa tena hoe anjely no mibatana teo a ny fomba, satria olona be dia be hozy izy nareo iny amin'ny miakatra iny a. Tsy haiko hoe ohatry ny ahoana ny fomba nahatonga anahy tafiala teo amin'io toerana io, fa tadidiko fotsiny hoe nandeha tongotra be aho nody tany Ambohipo, satria tsisy bus avy eo Analakely a. Tsisy bus. De nandeha tongotra nody tany Ambohipo. Tonga tany an-trano am'izay aho zany de ohatran'ireny tsisy iniana ireny e. Satria be de mamanaiko tsy sainako. Efa tena hoe mipetrapetraha ato an-trano fa ngahy kiala voatazona izany mihitsy. Tsisy saina, tonga tao an-trano am'izay ahako. De mipetraka. Mipetraka tsara aho sady mijery télé. Manomboka mivoaka amin'izay hoe faty, maty zao, maty zao. Io lohalika ko manomboka mangovitra. Za nga samy mitantara mamanay hoe tany a. Manomboka mangovitra io lohalika ko manao ohatran'izao a. Za zany efa mieritreritra hoe efa raha maty tany a, sady tsy lasa mpitondra, menaka tsy nidina, voa double. Voa double zany raha maty tany. Tsy maty. Tsy maty aty, tia eto 13 taona, mandroso ny firenena ary mbola mijoro sy mitolona ho an'io mpitondra io a amin'izao. Tsy mbola nisy zavatra vitan'ny mpitondra teo aloha, tsy hoe tsy vitan'io mpitondra io. Manohana tsy misy fepetra, le lenina ozy raha isa. Ozy le raha isa le hitanareo le anaty le vidéo le hoe montage iny, tsy haiko ny dikan'le hoe le lenina fa zany no naverimberiny tao. Manohana tsy misy fepetra an'io mpitondra io a, satria efa niasa asa ratsy be ny feoko rehefa mikikika. Niatra taman'aina, niatra, zay tsy hoe mpitolona le tsotsotra reny zay a. Zay tsy mpitolona le hoe le juste hoe le hoe alefa, alefa, alefa zandry kely, zay le tena nidina teny an-dalambe zay. Zay zany fotoa tamin'izany fotoana zany zay rosy tamin'izany fotoana zany zay. De zay. Coucou daholo, zay zany tantaraiko kely anareo kely ny zavatra tena nahazo anahako tamin'izany fotoana zany a. De zao tsika ty 13 taona mbola tena hoe ny vokatry ny tolona de iainantsika isan'andro isan'andro. Nangataka hoe aza monopolisena ny menaka satria tsy nety ny fitondran'ny Ravalomanana ny monopolisena ny menaka. Io fanosokafana ho antsika amin'ny marché amin'ny menaka. Ohatrinona ny menaka? Ohatrinona ny menaka? Ohatrinona ny menaka raha izy? 7000, 7000 ariary. Sa ohatrinona ny menaka zao? Ny sokafana ny yaourt Jojo Rakoto veut faire partie de la vidéo. Iza le Jojo Rakoto? Ny sokafana ny vary. Ohatrinona vary? Vary For Animals. For Animals no navela niditra teto. Zao tsika hoe afaka 5 taona araka ny filazan'ny mamim-bahoaka, afaka 5 taona tsika de manana inona afaka 5 taona? Averina kely, afaka 5 taona. Vao taitra amin'io izy nareo, vao mifoha de zao no ataoko vao mifoha. Afaka 5 taona tsika manana fahaleovantena ara-kanina. Afaka 5 taona tsika manana fahaleovantena ara-kanina. Amen. Arahabaina fa nahatonga sambo a faha-6 amin'ny fahatongavana sambo zany a fanafarana vary. Ka noho izany de hiakatra hatrany ny ariary zany a, satria de ny entana miditra zany a betsaka noho ny entana mivoaka, de normal zany de hiakatra foana ny ariary. De zay zany a 1 euro aty zany zao a efa ho 5000 ariary any aminareo. De rehefa manazava le izy am'le olona aty a hoe ariary 5000 ariary any aminareo a, de hoy izy le olona hoe fa nga firenenareo firenena vao hoforonina. Misy olona tena niteny an'izany mihitsy rehefa niteny anahy hoe niteny hoe 1 euro ange ka efa ho 5000 ariary, 5000 ariary amin'ny volanay, de hoy izy le olona hoe fa nga hoy izy firenenareo firenena vao tena mipoitra le vao mipoitra le vao niforonina de vao hoe miainga amin'ny resaka anona mihitsy. Coucou a, aloha sady hamaky commentaire kely. Fa nga tsy hoe miaraka amin'ny Rajoelina iny lalana iny, niaraka tamin'ny Rajoelina mihitsy iny. Coucou daholo. Tokony nanao animation ndry tam'le fanaterana voninkazo. Tsara kosa aloha le cadeau an'le olona maty reny. Za kosa aloha raha hoe maty tam'ireny de voninkazo no mety anisany anahy hitsanganako, hiangarako teny isan'ny mianakavy. Za zao de efa miteny hoe raha za ve maty tam'ireny de fatifatina voninkazo reny no omenareo anahy, ohatrino reny raha misy reny tsy 5000, fatifatina voninkazo reny no omenareo anahy nefa za namono tena niakatra teny ambony teny. Za nitolona ho amin'ny fahafahana, fahafahanareo miteny, io liberté d'expression anareo miteny io, za no nitolona ho an'io. Zany hoe samborina aloha nareo satria nareo a rehefa manely tsao de samborina, fa za no nitolona taminareo ho an'io. Io liberté d'expression anareo io, za no nitolona ho an'io. De hoe za ve maty teny? Maty teny aho ve? De hoe voninkazo no mety anisany anahy, hozoniko hatrany amin'ny fara mandimby tenisany tenisany, za zao de efa miteny manomboka ary amin'ny dadabe tenisany ka hatrany amin'ny zafikely zafindohalika tenisany, hozoniko tsy ho tafita amin'ny fiainana raha hoe voninkazo no namena anahy tamin'ireny. Coucou a! Coucou daholo a! Kopa-tanana kely ho an'le niaraka ny hira ny Vanessa. Kopa-tanana daholo ho antsika mpitolona mahery fo. 9000 ariary ny menaka. Ohatrina moa menaka tam'le izy monopolisen'ny Ravalomanana, ohatrany tsy mbola tany amin'ny 3000 ariary raha nisy de nisy a. Sa ohatrinona, tsy tadidiko intsony. De hoe yaourt hony ananina, fa hoe Ravalomanana hony tia tena be, de hosokafana ny marché an'ny yaourt. No sokafana ny marché an'ny yaourt. Misy fotoana ianao ny boatin'ny yaourt fa ny ao anatiny bobongolo. Misaotra tamin'ny fanokafana le marché an'ilay yaourt zany e. Zany koa akory tsy midika hoe mivereny Ravalo amin'ny fitondrana, fa le izy zany io zao Ravalo hiakatra eo amin'ny fitondrana. Raha hiakatra eo amin'ny fitondrana Ravalo de izahay mpomba ny Rajoelina indray andeha hiverina hanala anazy eo amin'ny fitondrana, hiverina mpanohatra zay. De miverina indray Rajoelina, de miverina indray Ravalomanana. De aloha mitsoaka amin'ny firenena raha mbola ray amin'izy roa reo zany no miakatra eo, satria de hiverina ohatran'izay foana, satria tsisy afa-tsy mpanohatra fa izy zany tokony hoe hakana olona mbola tsy hitanao mihitsiny, avy any amin'ny planète Terre avy any, olona avy any amin'ny planète Mars avy any, olona tsisy ekipa mihitsy, de ravana daholo mihitsy zany ny ekipa rehetra, de olona avy any amin'ny planète Mars avy any ny alainao mitondra miaraka amin'ny ekipany eo. Satria rehefa ohatra hoe ohatra zao misy olona zany zao olona tsara ndray zany zao apetraka eo amin'io fitondrana io, ny problème de le système an'le izy mihitsy nefa corrompu hatrany an-tampon-dohany ka hatrany am-paladiany, de simba foana zay zavatra miainga eo. Na ny azo atao ohatrany moa le vidina tany monsieur ministre tany Sainte Marie, ohatra efa 80 000 euros iny, raha ohatra ka hoe amiditsika manontolo Madagasikara, satria zany 80 000 euros zany mety hoe ampahafolo-karena ny Madagasikara ray manontolo. Madagasikara zany ataontsika hoe 900 000 euros, 800 000 euros, satria Sainte Marie 80 000 euros, Madagasikara zany ataontsika hoe 800 000 euros. Ataontsika zany ny fandefasana vola, ny transaction rehetrarehetra zany, tsisy resaka hoe transaction virement bancaire, fa to de resaka taratasy ome isaina ohatran'izao zany ny euro de iny 200, 500, 600, 800, 1000, 2000, isaina ohatran'izay zany izy, de zaraintsika mitovy le vola. Za zany proposition-ko hoe ho amidy manontolo Madagasikara. Efa lafo moa izy zao, fa mety mbola misy ambokambony kely any ambanimbanivohitra, tsisy tany, tsisy volamena, tsisy safira reny, mbola tsy lafo reny zany. Ho amiditsika, ho zaraintsika mitovy io vola io, de ho zaraintsika mitovy le vola, de samy mi-gérer ny volany zay sisa ny azo atao amin'io. 9000 ariary ny huile de soja, 10 000 ariary à 12 000 ariary ny tournesol. Andriamanitro, misy menaka, efa misy menaka 12 000 ariary zany ve? Aiza koa e? Vary hony efa ho 3000 ariary. Inona daholo ny afaka ataon'izany vary efa ho 3000 ariary zany? Afaka mandisy, manao tsianjery sa inona daholo ankoatran'ny hoe hohanina? 3000 ariary ny vary. Hay misy olo anankiroa miteny tournesol 10 000 ariary, 10 000 aka aloha, 10 000 ariary. Sao de mba andefasana menaka avy aty nareo, satria ny menaka aty zao mbola mora noho zany. Kokoa daholo tsy voavaky daholo ny kokoa anareo. Mataovy kokoa Andreas. Fa zay e, ty live ty zany juste mba ho fiarabana antsika tsy maty tamin'ny tolona sy ho fiarabanareo anahy tsy maty tamin'ny tolona, satria ho aiza nareo sy ny sosom-ponareo raha tsy teto ho aiza nareo, ho aiza nareo sy ny sosom-ponareo raha tsy teto za mpanala sosom-ponareo. Ny ondandry mbola orange, tena orange ny ondako jerenareo ty, ny ondako anankiray fa za nge problemako, za tena tia couleur orange be, de ty ny ondako anankiray. Za tena tia couleur orange be, de tena hoe ny vernis-ako manana vernis orange be dia be de lasa simba ny hasin'ilay couleur, fa za tena tia couleur orange be. De ny tenue-ako tamin'izany tena hoe assorti: bandana, t-shirt, pataloha. Ay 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 ay, ma chérie, c'est joli kokoa. Faratiana averin'le zanako le ohatrinona menaka kokoa, zanako Faratiana toko raha maro lasa ali 2500 ariary ny menaka tiako ao tamin'izany ie, tadidiko 2500 ariary. Fa ny zavatra tena tiako indrindra tamin'ny produit an'ity koa le glace, le biscoco iny, le misy ohatrany mbola misy, mba andefaso an'ireny azafady, mba andefaso an'ireny raha mba misy. Kokoa daholo. Rehefa nahazo taona anie ndry ity zany ry tsangambato, raha tsangambato za sao de averinareo fa hoe ankizy mitovy aminareo. Mbola tsy te, je pourrais être votre mère. Mbola tsy teraka akory nareo, mbola namany am-pataloha nareo. Efa teto a, fa tsy Vanessa Manonga ny anarako tamin'izany. Fa efa teto a. Efa antitra za mijoro, za zany mendrika ho hajainareo ahako. Olo manga firenena, olo be ny firenena, be kotro manoratra ny firenena. Za ny be kotro manoratra ny firenena, mendrika ho hajainareo aho. Za fotsiny nahay tsy maty. Mbola Madagasikara mega 1 kilo be zao no mijery any va 1K. Ay! Mila tsika eto zany mitantara ny fomba fiainako tamin'izany. De adiny firy tapahako am'izay, fa juste hoe ilaza an'iny satria haiko hoe tsy manana mega nareo a, fa de mahereza daholo zany miaina ny vokatry ny tolona. Efa sambatra sy finaritra tsika zao e. Zay olona milaza fa hoe tsy sambatra sy finaritra Madagasikara, de nareo tena hoe kentrina nareo a, endoctriné nareo a, tsy mahay mijery ny zavatra positif. Inona ny zavatra tsy efa tsara zao? Mba teneno zavatra tsy tsara zao. Omeko 5 minitra nareo, inona ny zavatra tsy tsara sy tsy niova teto amin'ny firenena tao anatin'izay 13 taona izay? Nisy fotoana ny vidy yaourt bora de ranona vary. Akalo zao ihany reo komandra azo akiko anareo ty fa malatsaka be. Ny vidy yaourt bora hono izy de ranona vary sosony natao leo. Ranona vary sosony natao le mpivarotra manapaka yaourt, de rehefa taperina ny faran'le yaourt. Rehefa taperina ny faran'le yaourt de misy vary fotsy ohatry ny vary koa. Zarany ty ary tsy sperme no nataon'ny olona ta. Sperme kosa aloha lafolafo noho ny vary, fa danger be zany hoe yaourt boara de varina ranona vary sosony. Ah, ireo aloha de tsy vanona e. 2000 ariary ny vidin'ny kiraro nitenesin'ny zanak'i dedaka, vola halatra zao izy sy tiavana izy mianakavy. Ny zanaky ry zareo tsy mba hianatra amin'ireny EPP manara-penitra ireny na hoe fianarana. Zareo fa ny zanak'izy mianakavy mandeha mianatra aty andafy. Tsika hoa tratran'ny hypnose tsika. Rehefa tena nandinika zany a, de tratran'ny hypnose tsika. Ny problème atsika koa de zao. Indrindrandrindra maro amintsika kristianina tsy manana discernement. Za tamin'izany fotoana izany tsy manana discernement. Le olona tsy hoe rehefa mametraka tenin'Andriamanitra ao amin'ny poste, rehefa mahatsikatra nareo a, une fois le olona tratra manao tsy mety. Tratra manao tsy mety izy zany. Misy dossier any mivoaka. Juste 2 jours après an'iny izy mametraka tenin'Andriamanitra izy. Araka ny voalaza ao amin'ny Evanjely masina nosoratan'ny Masindahy Piera. Zao de mametraka tenin'Andriamanitra izy. De isika Malagasy a tena olona mora olon'ny fo zany ny filazana azy. De tena tonga de mora manipulena amin'ny resaka ohatran'izany. De zay no mampalahelo an'ilay izy. Ary ny tena mahagaga ilay izy a, ny olona be dia be ny finoana eto Madagasikara, fa ny olona rehefa te hi-manipuler antsika de ny Baiboly no ampiasaina. Satria hainy tsara mihitsy ny hoe misy effet any amin'ny Baiboly. Fa tsy mampiasa Coran izy. Tsisy olona andeha hampiasa ny livre ny bouddhisme. Fa rehefa te hi-manipuler antsika izy a, de ny ao amin'ny Baiboly no ampiasainy. Ka aloha fa misy mandondona ako. Tonga indray ny mpanofa trano. Je fais un direct. De ny olona ao amin'ny Baiboly no ampiasaina. Misy namako tapoka tonga. De zay ny problème atsika. Raha olona tsisy ekipa tonga de ino ny vokany? Aleo Ravalo leo be an'le werawera sy fidirana ifotony za. Ravalo koa nge teo tsy hoe tena hoe nanao be e. Nanao izy a, tena nanao izy a, fa izy koa tsy parfait, fa tena nanao izy. Coucou. Ho tapahako amin'izay ty ry havana fa zay fa endry tsara daholo. Mety misy le mampatsiahy ny zava-bita sy le mbola tokony atao. Za aloha mikevitra amin'ny olom-baovao le mbola tsy problème zao. Nisy fotoana zao misy hoe olom-baovao, ohatra zao hoe nisy any iza moa le Razoky gangsta, ohatra nisy an'ireny zao, de nisy olona hafa teo olom-baovao. Jerenareo zao ry Paul Rabary reny, olona tena nanana, olona tena nanam-pahaizana, olona tena, fa rehefa tafiditra ao anatin'ilay système izy a, de very daholo ny valeur any rehetrarehetra. Io zany hoe olom-baovao, tena mila hoe manana ekipa vaovao mihitsiny, nefa sarotra be ny hanova le système ho vaovao tena any ifotony, satria ianao zao ohatra hoe te hanao zavatra tsara anao, de nefa ny ary amin'ny ana tapaka hoe mbola misy corruption, ary amin'ny ana mbola misy corruption, de tsisy dikany. Ny tolona niaraka tamin'ny fozaorana voakarama zany ve tsy mahamenatra zay aky? Ny tolona 91 de hoe tsy nisy nokaramaina zany mpianatra lycée io zany tena fa nikaramaina, tsy karamaina ny anaro za raha miantoka frais sakafo atoandro am'zany, tsy nikaramaina fa ny foko manontolo ry kala ry danzy rama so raha mitratra hoe mahay mitolona aloha zay hoe tsy nikaramaina ny anaro no voaka poche tam'izany. Olona tokony hividianana slim jean laniko tamin'ny frais, tsy mbola nahazo aho na ary 100 tamin'io ary, fa ny azoko zany le vokatry n'le fandrobana reny zany ny mba indemnité-ako. Coucou daholo zay fa veloma daholo a, endry tsara daholo aloha. Vakivakiko ny aty oh, le commentaire efa aty amin'ny farany be aty. Ah, coucou rasy aloha ama commentaire farany a, de ny fifidianana tsy misy korotana zao amin'ny 2023 no ilaina, samy endry tsisy korotana ho hita eo. Ah. Ravalo tamin'ny premier mandat ihany tena Ravalo tena nanao kosa aloha tamin'ny premier mandat e, fa tsy midika akory zany hoe izy ny olona tena parfait indrindra teo, fa za anisan'ny tena tia anazy, za anisan'ny olona tena nanohana anazy mihitsy ahako a. Fa avy eo moa zany nentin'ny fitiavana bo olona sendra ny DJ ny anampiresaka fomban-drazana mihitsy io, manisy tenin'Andriamanitra io rehefa araka izany ie. Io ny mahalavo antsika rehetrarehetra io, satria tsika rehetra rehefa hoe olona misy tenin'Andriamanitra de hoe olon'i Jehovah e, olon'i Jesosy e, zao hoe mila manana discernement tsika, tena mila manana discernement tsika. Tena ratsy rama le réseau Telma, efa 2000 ariary mbola miraikitra be any. Raha tamin'ny andron'ny Rajoelina koa io Telma io efa nidoro an-tany io. Ay, de miteny anareo. Tsika fotsiny ny olona tsotra tsika. Zay fa veloma ry havana. Veloma daholo. Tahin'i Jesosy.